Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Tao amin'ny tanàn-dehibe anankiray dia nisy zazalahy kely anankiray natsoina hoe Niriana. Niasa tao amin'ny garazingezabe anankiray ny rainy. Mampalahelo anefa fa mpidoroka ity raim-pianakaviany ity. Fa ny reniny kosa dia kristianina. Indray mandeha dia nisy olona tonga nampianatra soratra masina tao an-tanànandry zareo ary nandeha nanatrika ny fivoriana famelabelarana ny tenin'Andriamanitra ilay zazalahy kely antsoina hoe Niriana, ka nandre ny tantaran'i Jesosy izy. Nahafinaritra azy aoka izany nandre izany, ary tsy ela dia tonga tian'i Jesosy toandreniny ihany koa Niriana. Ankoatr'izay dia nangataka tamin'ireo mpitondra fivavahana ireo izy mba hivavaka ho andrainy. Nisy nilaza tamin'indrainy fa nivavaka ho azy ny olona, ka nampirehatra mafy ny fahatezerany rain'ilay kely izany. Ary rehefa noto tany an-trano izy dia hoy izy mantsilay zanany hoe, nasainao mivavaka ho avy eny ny olona ary Niriana? Endry dada, ho lay kely. Dia hoy ny rainy taminy, tsy tiako intsony a ny vavahanao aho, fa raha mbola manao izany ianao ka reko dia ho kapohako mafy dia mafy mihitsy ianao. Ny ainao sisa no ataoko tsy afaka. Nandritra ny herinandro vitsivitsy dia natahotra ny angataka ny olona hivavaka ho an'ny dada n'ilay zazalahy kely. Indray alina nefa rehefa nanatrika ny fivoriana famelabelarana ny tenin'Andriamanitra ihany izy dia nisy antso izay nilaza taminy mba hanolo tena ho an'i Jesosy, ary dia nitsangana tsy tamin'ny mpisalasalana ilay zazalahy kely. Ankoatr'izay koa, nisy herinanosika tao aminy nanana fahasahiana ilaza tamin'ireo mpitondra fivavahana ireo mba hivavaka ho an'ny rainy indray. Ny mpitso maraina an'iny a dia nisy olona nankany amin'ilay rainy tany ampiasana, ary nilaza taminy hoe, mba fantatra ao veringa fa nivavaka ho anao izahay. Ny zanakao nangataka taminay hivavaka ho anao. Sosotra mafy ilay raim-pianakaviana raha nandre izany, ary rehefa noty izy ny arivana iny sady efa mamo, romotry ny atezerana tokoa. Efa lasa natory anefa Niriana raha tonga ny rainy. Endro ilay raim-pianakaviana nitondra azo be, ary toy ny liona ny herina no ny akarany nakao amin'ny efitranonjanany. Aina sainao mivavaka ho andray ny olona? Dado, hoy Niriana kely, tena tiako dia tiako tokoa ianao, ka tsy hitako izay azoko atao afa-tsy mivavaka ho anao. Tiako voavonjy ange ianao ry dady e, tiako tsy hisotro toaka intsony. Dia nangataka azy ireo mba hivavaka ho anao. Tsy hitako izay azoko atao afa-tsy izany ange ry dady e. Vo maika romotra mafy ilay rainy, nobedainy ny zanany ka novelesiny tamin'ilay azo be. Nivaraontsana ny reniny raha nandreny fikikika anjanany, lasa niazakazaka nankany amin'ny tohatra. Ary tamin'izay indrindra kosa, endro ilay raim-pianakaviana nidina ny vembena tao anatin'ny aizina. Avy hatrany dia nijery anjanany ilay raim-pianakaviana. Endro ilay zazalahy kely nijoro tery tapitohatra, feno rany akanjomandriny, mangamangana sy naratra be ny tenany, nefa nisy taratry ny lanitra namirapiratra teo amin'ny masony. Dia hoy izy hoe, neny eo, neny eo, jereo fa nalatsako ho an'i Jesosy ny rako. Move mba efa nitondra fijaliana na nahafoy zavatra noho i Jesosy ianao? Izao no afatra napetraka Jesosy eo amin'ny Jaona toko faharoamby folo ny andinin'ny fahadimy amby roapolo, manao hoe, izay tia ny ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao no hiaro izany ho amin'ny fiainana mandrakizay.
izao tsy anambara ny afatrao iezakao ny ampatsiay ny famonjenao a na ifanesy ihany ko refanenjeananay tsy anantahotrao fianano any ko atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo malala na isy azaneso ay hoe mpanaradianao tsy ampiebotra vo maiko sambatra aony aiko mihitsy aza no afokio no ianao voadiko atry izay ny anao zay sitrakao tompo atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao atokako anao jeso atokako atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao tompo kogety baiboly fandaharana iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana mpanjaka faharoa toko fahatelo ninika ambanany jorama mpanjakan' israely sy josafata mpanjakan'ny joda hiady tamin'ny moabita ary jorama zanak'iahaba vo nanjaka tamin'ny israely tao samaria tamin'ny fahavalo ambin'ny folo taona nanjakan'ny josafata mpanjakan'ny joda ary nanjaka roa ambin'ny folo taona izy ary nanao izay ratsy eo imason' jehovah koa izy nefa kosa tsy dia tahaka ny rainy na tahaka ny reniny fa nanaisotra ilay tsangambatony bala izay nataondraina izy nefa izy nikikitra tamin'ny fahotany jeroboama zanaky nebata izay nampanontany ny israely fa tsy niala tamin'izany ary mesa mpanjaka ny moaba nanana ondrobetsaka ary nandohetra ho an'ny mpanjaka ny israely izy dia zanak'ondry iray etsy sy ny volon'ondry lahy iray etsy fa rehefa maty ahaba dia niodina tamin'ny mpanjakan'ny israely ny mpanjakan'ny moaba
ary Jorama mpanjaka nivoaka avy tany Samaria tamin'izany andro izany ka nandamina ny Israely rehetra. Ary nandeha izy dia naniraka tany amin'i Josafata mpanjaka ny Joda ka nanao hoe, ny mpanjaka ny Moaba efa niodina tamiko, koa mba hiaraka amiko va ianao hiady aminy? Ary hoy izy, eny, andeha aho, fa tahaka ny tenanao ihany aho ka ny oloko dia olonao, ary ny soavaliko dia soavalinao. Ary hoy izy, aiza ary ny lalana alehantsika? Ary izy namaly hoe, lay mamaky ny efitry Edoma. Dia nandeha ny mpanjakan' Israely sy ny mpanjakan'i Joda ary ny mpanjakan'i Edoma. Ary nandeha nanodidina lalaka fotoana izy, ary tsy nisy rano ho an'ny miaramila sy ny biby fiompy izay nentiny. Dia hoy ny mpanjakan'i Israely, indrisy, Jehovah efa niantso ireto mpanjaka telo ireto mba hatolony eo an-tanan'i Moaba. Ary hoy Josafata, tsy misy mpaminany Jehovah va eto anontanintsika amin'i Jehovah? Ary nisy anankiray tamin'ny mpanompon'ny mpanjakan' Israely namalika nanao hoe, ato ihany Elisa zanak'i Safata ilay mpanondra drano ny tanany Eli. Ary hoy Josafata, ao amin'izy io tokoa ny tenin'i Jehovah. Dia nidina nankany amin'ny Elisa ny mpanjakan' Israely sy Josafata ary ny mpanjakan' Edoma. Ary hoy Elisa tamin'ny mpanjakan' Israely, moa mifaninina akory izaho sy ianao mandehana any amin'ny mpaminanindrainao sy ny mpaminanindreninao ianao? Fa hoy ny mpanjakan' Israely taminy, tsia, fa Jehovah efa niantso ireto mpanjaka telo ireto mba hatolony eo an-tanan'i Moaba. Dia hoy Elisa, raha velona koa Jehovah tompony maro izay hitsanganako eo anatrehany, raha tsy noho ny fanajako an'i Josafata mpanjakan'i Joda, dia tsy hanatrika anao na hijiry anao akory aho. Nefa hitondray mpitendry lokanga aho, ary rehefa nitendry ilay mpitendry lokanga dia nanindry any Elisa ny tanan'i Jehovah. Ary hoy Elisa, izao ny lazain'i Jehovah, atao feno lavaka ity loasahandrika ity. Fa hoy Jehovah, tsy ahita rivotra na ranonorana akory ianareo, nefa ho feno rano io loasahandrika io. Mba hosotroinareo, dia ianareo sy ny ombonareo ary ny biby fiomponareo. Ary ho zavatra kely ihany eo imason'i Jehovah izany, fa hanolotra ny Moabita eo an-tananareo koa izy, ary handrava ny tanàna mimanda rehetra sy ny tanàna soa rehetra ianareo, sady hikapa ny hazo tsara rehetra sy hanampina ny loharano rehetra, ary hanipy vato amin'ny tany soa rehetra ho fanombana azy. Ary noho ny maraina, tokony ho tamin'ny fotoana fanaterana ny fanatitra, dia indro nisy rano tokoa tonga avy amin'ny lalana makany Edoma ka feno rano ny tany. Ary rehefa reny Moabita rehetra fa avy miakatra hiady aminy ireo mpanjaka ireo, dia nivory izy hatramin'izay rehetra nahatam-piadiana no miakatra, ka dia niandry teo amin'ny sisintaniny. Ary noho ny fomaraina koa ny Moabita, sady efa niposaka ny masoandro ka nitaratra tamin'ny rano, dia hitany ny rano tandrifiny fa mena tahaka ny rà. Dia hoy izy, raha io efa nifandringana tokoa ireo mpanjaka ireo, ary efa nifamely izy rehetra, koa mamaboa amin'izao ro Moaba. Kanjo no ny efa tonga teo atobon'ny Israely izy, dia nitsangana ny Israely ka namely ny Moabita, dia nandositra teo anoloana ireo. Fa ny Israely niditra hatrany amin'ny tanyny Moabita ka mbola namely azy ihany. Dia nandrava ny tanàna izy, ary samy nanipy vato tamin'ny tany soa rehetra ka nahafeno azy, ary nanampina ny loharano rehetra koa izy, sady nikapa ny azo tsara rehetra. Mandra-paha tsy nisy vato intsony
afa-tsy ny taokira haresa ihany. Ary na dia io aza dia nohodidininy mpandefatsamitady ka nasiny. Ary rehefa hitany mpanjakany Moaba fa tsy toany ady, dia nitondra 700 lahy nahay sabatra momba azy izy mba anivakivaka hitsy ny mpanjakany Edoma, nefa tsy afaka izy. Ary nalainy ny zanany lahy mato izay natao anjaka andimby azy, ka natery no fanatitra dorana teo ambonin'ny manda. Dia niara ny fahatezerana mafy ny Israely, dia niala taminy ary niverina ho any amin'ny taniny izy. The Voice of Hope. A wonderful Savior is Jesus my Lord. He taketh my burdens away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as my day. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love, and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. Radio Feony Fanantena. AWR manolotra ho anao Feony Fanantena. Ny voninahitra, ny dera, ny laza, ny saotra, ny aja dia atolotrantsika hatrany ilay iraintsika izay sady namorona ny namonjy antsika. Miaraka aminao anatin'izao fiarahamianatra izao ny namanao Elion, iry amin'ny lafiny teknika ny namana Sam. Milohan'ny hiarahantsika miditra amin'ny tsipirihan'ny fiarahamianatra dia manasa anao izay mba hiaraka hivavaka aminay, angataka fanazavan-tsaina avy amin'Andriamanitra. Rainay zay ny an-danitra, ho amasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ataony ny sitraponao itỳa tany takany ny an-danitra. Omeo anay hatrany izay sahazanay, na amin'ny ara-panahy na amin'ny ara-nofo.
mangataka anao zay amin'nytianio ity mba hamela ny elokay, ary indrindra koa hanazava ny sainay mba atonga ny afatra tiana ho ampitaina aminay ho tafita tokoa, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Kristianina mafana fo rakoto, sampino mahatoky avokoa na izy na ny vadiny. Naniry ny anao ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainana izy ireo, ary tena tamin'ny fony tokoa ny fikatsahana izany hoe fahamarinana izany. Nitarika fampianarana Baiboly, nandritra ny andro vitsivitsy ny sesy mikasika ny faminaniana ao amin'ny Baiboly ny pastora anankiray tao amin'ny tanàna nisy azy ireo. Dia tonga nanatrika tao izy mivady fahamarinana vaovao mahaliana tsy mbola fandreny hatr'izay no nampianaran'ilay pastora, ary ankoatran'izay dia tsapan'izy ireo fa voapirofo mazava tsara raha Baiboly avokoa zany fampianarana izany. Isaky ny mirava ny fotoana izay nanaovana ny fiaraha-mianatra dia nieloelo tao an-tsain'izy mivady ny fanontaniana maro. Nanahiratsaina azy manokana ny fahamarinana mikasika ny sabata ny Baiboly izay nampianariny ga pastora. Resy lahatra aloha izy ireo fa tena fahamarinana avy ao amin'ny Baiboly tokoa ilay fampianarana. Ny mifanohitra tamin'izany anefa no nahazatra azy ireo teo aloha. Rehefa nanomboka ny resaka tamin'ireo mpiara-mivavaka taminy hatramin'izay izy dia nametraka fisalasalana ny amin'ny fahamarinana vao naresy lahatra azy ireo ny olona izay naresaka taminy. Nanomboka ny salasala indray mikasika ny sabata izy mivady, ary dia very hevitra izy ireo sady naniry mafy koa nefa mba ho azo valiana ireo fanontaniana nanahirantsaina azy. Tsy nijanona tamin'izany fisalasalana izany nefa izy ireo fa lasa nankany amin'ilay pastora izay nampianatra. Nanaiky tsara ny hampianatra azy ireo pastora hamaly ireo fanontaniana izay nanahirantsaina azy. Vokatr' izany dia nialalipaka ny fahatakarany ny fahamarinana ao amin'ny Baiboly manontolo mihitsy rehefa niaraka nandinika amin'ny Baiboly tamin'ilay pastora nampianatra izy. Nahazony valiny maripototra tsara ny fanontaniana tsirairay. Niafoana ny ahiahany ka nahita fifaliana sy fitahiana avy amin'ny fanandramana n'izany hoe mitandrina ny sabata ara-baiboly izany izy ireo. Mety hanana fanontaniana vitsivitsy mikasika ny sabata amin'ny Baiboly koa ngambanao. Mety isy ireo andiny sasantsasany ao amin'ny Baiboly izay sarotra aminao ny matakatra azy, tomifanohatra aza ny sasany. Izao ny zavatra azo antoka: ny Baiboly dia manolotra valiny mazava hatrany an-trany an'ireo fanontaniana izay apetrakantsika. Ilay tompontsika dia manasa antsika hametraka fanontaniana aminy, mahafaly azy indrindra azy izany, ary valiteny matotra ao amin'ny teniny ihany nomeno valin'ireny fanontaniana ireny. Tsy isika akory no nametraka fanontaniana voalohany tamin'i Jesosy. Betsaka ireo fa nametraka fanontaniana ary nahazo valiny mahafa-po. Izao no nambaran'i Jesosy tenany mihitsy eo amin'ny Jaona toko fafito ambin'ny folo. Jaona toko fafito ambin'ny folo andinin'ny fafito ambin'ny folo: manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Tsy teny hafa, tsy boky, tsy filozofia no hamalianao izay voalaza ny Baiboly, fa ny Baiboly ihany, satria io no fahamarinana, hoy Jesosy. Mbola manampy an'izany koa ny apôstôly Petera ao amin'ny Petera voalohany toko fahatelo andiny fahadimy ambin'ny folo. Petera voalohany toko fahatelo andiny fahadimy ambin'ny folo izay mivaky tahaka an'izao: manamasina ny Kristy ao amponareo, ary ao koa ho vonona mandrakariva ianareo hamaly izay manontany ianareo ny amin'ny antony fanantenana ao anatinareo, nefa amin'ny fahalemem-panahy sy ny fanajana. Ara-drariny, ara-dalàna, ary tokony atao tokoa izany ny mamaly ireo fanontaniana ny amin'ny antony fanantenana ao anatintsika, ireo fahamarinana voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra. Nefa tsy maintsy atao amin'ny mpahendrena, amin'ny mpahalemem-panahy, amin'ny fanajana izany. Ny apôstôly Paoly dia nampirisika an'i Timoty
mba hizara tsara ny teny fahamarinana. Izara tsara, tsy pio tsara le hoe tsara. Ao amin'ny Timoty faharotoko faharoa andiny fadimy ambin'ny folo. Timoty faharotoko faharoa andiny fadimy ambin'ny folo misy an'izay. Mametraka izao fanontaniana izao koa ny mpaminany Isaia, mpaminany ny Testamenta taloha, ao amin'ny Isaia toko fahavalo amby roapolo andiny fahasivy sy ny fahafolo. Isaia toko fahavalo amby roapolo andiny fahasivy sy ny fahafolo. Iza no ampianary ny fahalalana? Fa didy anampididy, didy anampididy, fitsipika anampy fitsipika, fitsipika anampy fitsipika. Inona ny tinambara? Mifameno ireo andininy samihafa ao amin'ny Baiboly hoenty mamantatra ny fahamarinana. Jesosy dia nampiasa andininy samihafa tao amin'ny Testamenta taloha hoentiny mamaly ny fanontaniana rehetra napetraka taminy. Eny hatramin'ireo fankapanahy izay nalefany Satana taminy dia andininy ara-baiboly tsy misy nampiana tsisy nanalàna no nentiny namalinana izany. Ny Baiboly ihany no vela hamaly izay zavatra mahakasika ny fahamarinana ara-baiboly, fa tsy filozofia na boky hafa. Ahoanao ny voalaza ao amin'ny Salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato andiny fadimy amin'nyzato? Salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato andiny fadimy amin'nyzato: fanilon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Maizy ny fampianarana diso isan-karazany ity tany misy antsika ity. Fanina ny olona. Misy azy ireo tsy te herika baiboly tsony satria tsy hitany tsony izay marina. Tsy ny baiboly anefa ny tsy marina, fa ireo mpaminany sandoka na koa ireo olona diso lalana fotsiny izao tsy mahalala ny fahamarinana dia miezaka mitory zavatra tsy marina. Mazava mivoalaza teo, fanilo ny tongotrao sy fanazavana ny lalanao ny tenin'Andriamanitra. Ka rehefa maizina aminao ireny fampianarana samihafa ireny, to mifandipatra, mifaninana sy ny sisa, miverena amin'ny Baiboly, fa io ny fanilo ho anao. Ny fiverenanao manontolo amin'ny Baiboly ihany izay ihany no hany fiarovana ho anao amin'izao andro izao. Efa nampitandrina anie Jesosy fa fotoana manakaiky ny fiaviany dia be dehibe ny andeha amin'ny anarany, mandeha amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy hitory fampianarana santoko, e mpaminany santoko hatraizahatraiza anarivony izany maneran-tany. Miverena amin'ny Baiboly manontolo. Eto mpamaranana dia ireto misy torohevitra omenanao mikasika ny fandalinana sy ny fikaroana ny tena marina ao amin'ny Baiboly. Fotokevitra tsotra morarahana izy ireto. Voalohany, ataovy azo antoka fa ananana ao avokoa ireo andininy ao amin'ny Baiboly rehetra mikasika ny lohahevitra anankiray manokana. Tsy hoe andininy iray fotsy mikasika an'izany, fa andininy rehetra mikasika an'ilay lohahevitra, ohatra hoe ny sabata, ny batisa, momba ny vavaka. Ataovy izay anananao ny andininy rehetra miresaka niny lohahevitra iny. Aza mianina fotsiny amin'ny andininy anankiray tsy dia mazava aminao. Kanefa raha maniry marina ny atakatra izay ambaran'ny Baiboly mikasika ny lohahevitra anankiray ianao, ny tsara indrindra dia ny mandinika ny Baiboly manontolo manomboka any amin'ny Genesisy ka hatrany amin'ny Apokalipsy. Manao fikaroana mihitsy. Amin'izao fotoan'izao efa misy ny logiciel izay ahafahanao manao fikaroana, manamora ny fikaroana ataonao. Ny lafin'ny toetsaina dia izao: aoka ho tsopo eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mampianatra anao izy amin'ny alalan'ilay fanahy masina mibitsika mangina amin'ny sofinao, fa tsy izay efa masaka ao an-tsainao mieloha no avelanao ibahana ao amin'ny sainao. Manakana anao tsy handray ilay fahamarinana araka ny tokony ho izy. Aoka ho tsopo, avelao ny fanahy masina no hiteny ao an-tsainao. Amin'ny fianarana rehetra ataonao manerana ny fampianarany soratra masina ray manontolo. Aza tapenana ny sofina, sokafy tsara ny maso. Tsy izay fahamarinana nahazatra anao akory dia marina daholo, ary manana ny rariny ianao raha mikaroka, satria miankina amin'ny tsirairay, miankina aminao ny safidinao, ny fahamarinana no raisinao na tsy ny famonjena izay ho azonao, fa tsy miankina amin'ny fiangonana misy ianao na ny pastoranao na ny antokom-pinoana misy ianao. Aoka tsy ho adino izay. Rehefa tonga ny fitsarana, tsy afaka miteny ianao hoe aka izay nylazain'ny pastora, izay nylazain'ny môpera, izay nylazain'ny fiangonana misy anay.
tsy afaka manilika ianao ianao eo anatrehan'Andriamanitra irery any. Noho izany any sonao nokaroka ny marina. Dia izao hamarino amin'ny baiboly ny fampianarana rehetra renao. Hamarino na ny renao amin'izao radio zao na amin'ny hafa na amin'ny boky ninininona. Hamarino, aza manaiky fanazavana tsy mifototra amin'ny baiboly. Azany anie ny nampatanjaka ara-panahy ireo mponina Tôberia ao amin'ny Asin'ny Apôstoly toko fito ambin'ny folo andininy faraky ambin'ny folo milazan'izany. Asin'ny Apôstoly toko fito ambin'ny folo andininy faraky ambin'ny folo lazainy Apôstoly Paoly fa ny fahamarinana rehetra reny izy ireo dia hamarinony mihitsy aloha ao amin'ny baiboly na marina izany na tsy. Na ny am-piangonana na iza hamarino tsara. Ireo mpampianatra santoka dia makandininy ray ao amin'ny baiboly izay to mifanohitra amin'ny fahamarinana efa mazava tsara ao amin'ny baiboly ihany. Kanefa tsy misy fahamarinana mifanipaka velively eo amin'ny baiboly ao, ianao ny mila mandinika tsara fa mifameno avokoa izy rehetra. Ho tohizantsika ny fiarah-mianatra manaraka fa manasanao izay mba hitondra mbavaka ny fampiarana an'ireo torohevitra ireo rehefa mandinika tsara manao fikaroana mikasika ireo fahamarinana ao amin'ny baiboly ianao. Manao mandra-piona vetivetindray ary ny namanao Ilion. Azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'nyity pejiity AWR feon'ny fanantenana. Téléphone 033 37 106 13, 034 06 797 62. Mitadi
WR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Alasarina, alasarina. Fandalinana ny soratra masina mitohitohy iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Miarabanao ry mpiaino namana, ary miarabanao koa ny namanaritiana amin'izao fanovyantsika ny fiaramianatra ny tenin'Andriamanitra mitohitohy izao. Miarabaka le mpandriantsikivy, ary miaraba ihany koa ny mpiaino sady mpiaramianatra ny tenin'Andriamanitra. Inona ary no lohateny lesona ianarantsika anio namanaritiana? Ny hoe rehefa ho avy ho anao Jesosy, rehefa ho avy ho anao Jesosy. Lohahevitra mahafinaritra tokoa izany. Andeha aloha tombontsika mivavaka ary ny fiaraha-mianatra. Raha naiza ny an-danitro, tonga indray ny fotoana izay andinianay ny teninao. Tsy teninay izany, tsy tenin'olombelona izany, koa mangataka ny fanahinao izahay mba hanazava sy hampianatra anay eto. Ary engany izao fianarana izao mba hampitombo anay eo amin'ny lafi ny ara-panahy, ka hovonina eona aminao izay rehefa hiverina eny amin'ireo lanitra Jesosy. Amin'ny anarana no angatahnay izany vavaka izany. Amen. Misy fotoana kalebandriantsikivy mety mahatonga antsika alaim-panahy ny tany tena hoe tena hidina veny amin'io lanitra manga eo ambonintsika io tokoa ve Jesosy, ka isy fiona mbe mafinaritra? Efa ela tokoa mantsitsika ny tafasaraka taminy, ohatrany to sarotra inony zany hoe fiafarana mafinahitry ny tantara lava be sy mampivarahotsany ty tany iainantsika ity. Misy zavatra tokana izay mamelona ny fanantenana ao am-pontsika nefa. Tsinona akory zany fa ny fanimpanantenan' Jesosy ny amin'ny fiverenany indray. Izao mantsy ny voady nataon'i Jesosy, tena voady a, talohany nandaozany ny mpianany ho any an-danitra izy. Hoy izy eo amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andinin'ny voalohany hatramin'ny andinin'ny fahatelo. Jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andinin'ny voalohany hatramin'ny andinin'ny fahatelo. Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ko. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha mboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha mboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andinin'ny voalohany hatramin'ny andinin'ny fahatelo misy an'izay teny voady nataon'i Jesosy izay. Izany hoe nanome toky an'ireo mpanaradi azy Jesosy talohan'ny akarany tany an-danitra, ka nanao hoe hiverina indray aho. Nanome toky izy fa hiverina indray. Rehefa hiverina indray dia aka ireo rehetrarehetra nahatoky azy ho any amin'ilay toerana manokana izay efa nomanina ho antsika. Indimanjato sy roa arivo eo kalebandriantsikivy no iresahan'ny soratra masina momba n'izany fiavian' Jesosy fandroany izany. Ny fiavian' Jesosy fandroany eto amin'ity izao tontolo izao ity dia azo antoka tahaka ny fahatanterahan'ilay niaviany teto an-tany, efa
roa arivo taona mahery lasay. Fa iny elabe no efa nanomezan'Andriamanitra fampanantenana fa isy mesy ho avy izay mpanafaka hitondra ny elokontsika amin'ny tenany ary hitondra famelana ho an'ny fahotantsika olombelona. Ohatra ny sarotra tamin'ny olona maro tao anatin'ny tontolo fahiny no nino an'izany fampanantenana izany, ary tsy dia nisy nampiraika azy ireo firy tamin'ny fiainany dia tonga nefa Jesosy ary maty teo ankazo fijaliana. Tanteraka tamin'ny boninahitra lehibe mihoatra izay no heveran'ny olona nefa ilay teny fampanantenana. Ho tanteraka ihany koa ilay fampanantenana ny amin'ny fiverenana indray. Afaka mentehitra amin'ilay tiantsika isika izay ho avy, ary tsy vitany hoe ho avy fotsiny fa anangona an'ireo izay nosandainy tamin'ny tomba mbidy tsy manapetra. Fanantenana mahafinaritra tokoa izany, ary araka ny voalazanao teo namanaritiana dia hoe azo antoka izany, mbola tsy tonga izany saingy azo antoka ny trangano izany fiverenan'i Jesosy izany. Ho avy tsy ela izany izy, te hoana mafy aminy ve ianao? Ahoana ary ny fomba hiavian'i Jesosy? Amin'ny fomba miafina ve sa andeovaka itsika ny teniny ao amin'ny Matio toko fahatra amin'nyroapolo andinyny fadimy ambyroapolo ka hatramin'ny fahafito ambyroapolo. Matio toko fahatra ambyroapolo andinyny fahadimy ambyroapolo ka hatramin'ny fahafito ambyroapolo. Indro voalazako aminareo raha teo izany, ary amin'izany raha misy manao aminareo hoe indro any an'efitra izy aza mankany, indro ao amin'ny efitrano izy aza mino. Fa tahaka ny elatra avy any atsinanana ka hita hatrany andrefana dia ho tahaka izany ny fiavian'ny zanak'olona. Isy tselatra iseho miariary eny rehetra eny, noho izany dia tsy hotranga miafinafina na ho an'ny toerina iray manokana fotsiny ny fiavian' Jesosy. Azonao an-tsaina ve zany fionana mahafinaritra amin'i Jesosy izany rehefa afaka ahitatavan'i Kristy isika amin'ny farany? Ho sary ny fisehoany be voninahitra ny alahelo sy ny tahotra ao anatintsika. Ho fafany ny fanaintainana rehetra izay nafentsika tao am-potsika tao. Fiavian'i Jesosy izany no hatanteraka ny fanirintsika lalina sy ny zavatra mahafinaritra indrindra izay andrasantsika. Rehefa izany dia ho any amin'ny mandrakizay isika izay misy fiarahana akaiky dia akaiky amin'ilay olona mahafinaritra indrindra eto amin'izao tontolo izao. Kanefa ny fanontaniana mipetraka ihany koa na manakaleba andrehantsikivy dia hoe iverina indray amatena olona azy ve Jesosy? Mamaly an'izany eo amin'ny Apokalipsy toko voalohany andinin'ny fahafolo. Apokalipsy toko voalohany andinin'ny fahafolo: ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy, indre ny isy ro lahy teo anilan'ny akanjo akanjo fotsy izay nanao hoe ry lehilahy galileanina, nahoana no mijanoneto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina ny ala taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Tamin'ny andro nandozan'i Jesosy an'ity tontolo ity no nanomezan'ny anjely tokony mpianany fa iny Jesosy izay nakarina ny an-danitra iny fa tsy olo-kafa no ho avy indray amaha-mpanjaka ny mpanjaka azy. Io ihany ilay Jesosy izay nanasitrana ny marary, nanokatra ny masony jamba. Io ihany ilay Jesosy izay niteny tamin'ny kalefana tamin'ilay vehivavy azony jangajanga, namafa ny ranomasony mpisaona ary nandray ny zaza teo ampifony. Io ihany ilay Jesosy izay maty teo ankazo fijaliana, nitsahatra tao am-pasana ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo, ary nitsangana tamin'ny maty afaka telona. Marina tokoa izany na ho anaritiana. Fa ny fanontaniana mipetraka dia izao indray hoe afaka hahitan'i Jesosy fa isika rehefa ho avy izy? Mazava ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'izany. Manasanao maky ny Apokalipsy toko voalohany andininy fahafito. Apokalipsy toko voalohany andininy fahafito: indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy. Samy anatitry maso ny fiavian'i Jesosy avokoa izay rehetra velona rehefa ho avy izy, na ny marina na ny ratsy fanahy. Araka ny voalazan'i Jesosy dia firy no isan'ny olona hita izany fiavian' iray izany? Jesosy ihany no asantsika mamaly ny fanontaniana. Matio toko efatra amby roapolo andininy fahatelopolo. Matio toko efatra amby roapolo andininy fahatelopolo: ary amin'izany andro izany dia iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona
ka dia hitomany ny fireneny rehetra ambonin'ny tany ary hita ny zanak'olona avy amin'ny kery sy voninahitra lehibe eo amin'ny raon'ny lanitra izy. Ahita ny fihevian'i Jesosy ny olony rehetra izay velona eto amin'ity mbola tany misy antsika ity rehefa hiverina indray izy. Samy ahitan'i Jesosy avokoa ny olona rehetra. Iza ary izany no hiaraka amin'i Jesosy rehefa ho avy izy? Matio toko fadimy amby roapolo ny andininy faraky amin'ny telopolo mamaly an'izany fanontaniana mety manitikitika anao izany ihany koa. Iza no hiaraka amin'i Jesosy rehefa ho avy izy? Ary raha tonga ny zanak'olona amin'ny voninany arahan'ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambony seza fiandrianany voninany izy, alaivo sary an-tsaina nge ny mety ho endrika izany fiavian'i Jesosy izany, miaraka amin'ny famirapiratana lehibe hodidinin'ny anjely rehetra rehetra. Azo antoka fa fotoana manetriketrika sy goavana tokoa izany, fa haroviana ary izany no hitrange. Azo fantarina ve ny daty? Matio toko fahatra mboropolo andininy fa enina ampitelopolo sy efatra mbefapolo. Matio toko fahatra mboropolo andininy fa enina ampitelopolo sy efatra mbefapolo. Hoy Jesosy, fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala na dia ny anjelin'ny lanitra aza afa-tsy ny iray ihany, koa miomana kosa ianareo fa amin'izay ora tsy ampoizinareo no hiavian'ny zanak'olona. Ahita izany fahatongavana be voninahitr' Jesosy izany avokoa ny rehetra, saingy maro ny tsy niomana hiatrika izany. Vonina amin'ny fihevian'i Jesosy ary venao. Fanontaniana mipetraka izay ilaina valiny any anatin'ny tsirairay avy izany fanontaniana izany. Na manakalepandriantsikivy manapetra ny fotoana fantsika miaraka atreo alohan'ny fiarahantsika mianatra sy mandinika ny tenin'Andriamanitra tamin'ny tian'io ity fa hivavaka isika hamarana anazy. Anjanao ne masonao fa inzo Kristy tompo, e avy mba handray anao ka miobia mafitoko. O asandra tony feonao antokopira ny feon'ny fanenina topetra marobe manako ako eo an-danitre araha baneri tompo inde toy zahay mpanompo vonona akarinao ao aminao toko teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Faly mitafatafa amin'ny mpiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra rehetra amin'ny onjapeo ny feon'ny fanantenana na ny radio advantista iraisam-pirenena amin'ny sampana teny malagasy. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantsoa. Melohan'ny hidirantsika amin'ny tsipirian'ny lesona, manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Raha izay ny an-danitro, misaotra anao satria lehibe ny fahasoavanao aminay ary ahafahanay mahazo tombon'andro sy mandray tompontsoa amin'izao fiaraha-mianatra ny teninao izao. Mamelahany elokay tompo tahaka ny namelahanay izay meloka taminay, ary mangataka ny fanatrehanao izay ampianaro izay tompo mba hatakaranay ny tianao ambara aminay amin'ity lesona ity, ary indrindra
omeo hery mba ho afaka mampiatra eo amin'ny fiainanay izay zavatra tianao ampiarony eo amin'ny fiainanay amin'izany lesona izany, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Fanavaozana indray ny planeta tany, fanavaozana indray ny planeta tany, izay indray ny lohahevitra izay hojerentsika akaiky manitra ny andro vitsivitsy. Angamba raha misy zavatra tena irin'ny olona rehetra na ny zavaboary aza raha afaka miteny dia izany indrindra ny fanavaozana indray ty planeta efa simba ny fahotana ity. Ny andiny izay no fantenana mba ho ataotsianjery dia ho Isaia toko fadimy ambenimpolo andiny fafito ambe folo no ahitanao azy. Isaia toko fadimy ambenimpolo andiny fafito ambe folo izay mivaky tahaka an'izao: fa indro izao maro lanitra vaovao sy tany vaovao, ka dia tsy ho tsarovana intsony ny taloha na ombi ao an-tsaina akory aza. Foy de foy a, averintsika andriy mandeha, Jehovah eto no miteny: fa indro izaho maro lanitra vaovao sy tany vaovao, ka dia tsy ho tsarovana intsony ny taloha na ombi ao an-tsaina akory aza. Zany dia teny fampanantenana avy amin'ilay Andriamanitra tsy mahay mandainga ary tsy mbola nandiso mihitsy ny faminaniana rehetra izay nomeny meloha mikasika ny ho avy. Malaza be amin'izao fotoana izao ny resaka lamina vaovao manero an-tany, antsoina amin'ny teny vahiny hoe nouvelle ordre mondial, ary maromaro ireo mpanjakana ambony any velany ihany no milaza fa io ny vaaolana tsy misy afaka amin'io, zay ny tsy maintsy apetraka. Raha fitinina ilay tetika asa dia tahakan'izao: ho atambatra iray izao tontolo izao amin'ny lafiny rehetra mihitsy, na ara-pitantanana, na ara-bola, na ara-pivavahana sy ny sisa. Tsara nge ilay tetika asa raha jerena maika. Manakambara momba an'izany ve nefa ny tenin'Andriamanitra? Misy faminaniana mazava ao amin'ny Baiboly ary tsy maintsy ho hitantsika rehetra ny fahatanterahany. Ao amin'ny Daniela toko faharoa no ahitantsika an'izay. Ao amin'ny Daniela toko faharoa: raha fitinina ny zavatra niseho dia izao, nasehon'Andriamanitra ny Nebokadnezara izay mpanjaka ny fanjakana nahery indrindra tetỳ an-tany tamin'izany fotoana izany, tamin'ny alalan'ny nofy ny fahitana izay maneho ireo fanjakana ifandimby manomboka eo amin'ny fanjakan'ny Nebokadnezara na ny fanjakan'ny Babilônia izany, mandra-piavy ny Jesosy indray ny amin'ny raon'ny lanitra. Izany hoe tafiditra ao anatin'ity fahitana nomen'Andriamanitra ny Nebokadnezara ity izasy ianao isika amin'izao fotoana izao. Tsy tadidiny Nebokadnezara moa ilay nofy fa nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Daniela na ny nofy na ny heviny. Ilay nofy moa izany a, raha fitinina vetivety dia sary olona ngeza be mipetraka eo amin'ny tany malalaka anankiray. Ny lohan'ilay sary olona dia volamena, ny tratrany sy ny sandriny dia volafotsy, ny feny sy ny kibony dia varahana, ary ny ranjony dia vy, ery amin'ny tongony ery dia vy sy tanymanga mifangaro. Izay le sary. Dia raha mbola nijery izy tao anatin'ilay fahitana dia nisy vato avy any ambony any, tsy asteroida, vato avy any ambony any nitontona teo amin'ilay tongotra visy tamin'ny manga mifangaro, dia vokatr'izay a nimontsamontsana tanteraka ilay sary ray manontolo hatrany amin'ny lohany ka hatrany amin'ny tongony, dia nanjavona. Fa ilay vato izay nitontona teo amin'ilay tongotra dia lasa nameno ny tany ray manontolo, maneho ny fihevian'i Jesosy indray ny amin'nyraha ony lanitra izany, izay anorona fanjakana maharitra mandrakizay eto amin'ity tany ity. Tanteraka tokoa ve ireo faminaniana ireo izay nomena tamin'ny alalan'ny fahitana ny Nebokadnezara ary nomenany Daniela mazava tsara na ny fahitana na ny heviny nomen'Andriamanitra azy? Tanteraka raha baka teny izany, na dia nanao ny fomba rehetra azy Nebokadnezara mba hanohitra n'izany tao an-tsainy
ka nanao sary olona volamena hatrany tapindohany ka hatrany mitongony hatrany paladia dia nanasany olona rehetra ekoaka tamin'izany sary olona volamena izany tsy nanakana ny fahatanterahany izay voalaza ny tenin'andriamanitra izany fa ho voafetra ihany ny fanjakany fa tonga tokoa ny nandimby azy dia ny mediana sy ny persiana izay asehoan'ilay tratra sy sandry volafotsy azo tsika marinina amin'ny tantara izany zavatra tenany seho izany tsy naharitra teo koa ny mediana sy ny persiana fa tsy maintsy nodombiasan'ny fanjakana grika tsy naharitra teo koa ny grika fa tsy maintsy nodombiasan'ny romanina ny grika no aseho an'ilay kibo sy fihevarahana dia ny fanjakana romanina no aseho an'ilay rahanjovi dia taorianan'ny fanjakana romanina dia fanjakana ny zarazara nanomboka hatreo ka hatramin'izao a dia zava-misy izany dia izao nolazainy eo amin'ny andinin'ny faraikambefapolo amin'ny daniela toko faharoa ary satria hitanao ny tongotra sy ny ratsatongotra fa nitapa ny tany manga ny mpanefy tany manga nitapa ny vy dia ho fanjakana mizarazara izy tsy any eoropa ihany fa manerantany izany nefa hisy herimbia ho aminy satria nahitany vy miaro tany manga mbola fotaka ianao andinin'ny faharoambefapolo ary toy ny ratsatongotra mitapa ny vy mitapa ny tany manga dia ho tahakan'izany ny fanjakana tapany no mafy ny tapany malemy zava-misy hatramin'izao ny izany manaraka ary toy ny nahitanao ny vy miaro tany manga mbola fotaka dia ho tahakan'izany ny arony amin'ny taranak'olombelona nefa tsy hitambatra izy tsy mpio tsara nefa tsy hitambatra izy dia toy ny tsy fetezany vy miaro amin'ny tany manga ary amin'ny andron'ireo mpanjaka ireo izany hoe ao anatin'ny vanim-potoana iainantsika amin'izao fotoana izao izany izay any ahoanan'ireo fanjakana mizarazara ireo a ny sasany malemy sasany matanjaka amin'ny andron'ireo mpanjaka ireo izy andriamanitry ny lanitra dia anorona fanjakana izay tsy horava mandrakizay dia izao ny toyny ary izany fanjakana izany tsy avela ho an'olo-kafa fa ireo fanjakana rehetrareo dia ho torotoroiny sy holevoniny fa izy kosa hitoetra mandrakizay ka raha narahanao tsara izay fampianarana avy amin'ny ten'andriamanitra izay a na dia manofy lamina vaovao aza izao tontolo izao nouvel ordre mondial dia tsy ho tanteraka izany fa jesosy amin'ny alalan'ny fiaviany indray any amin'ny raha ny lanitra no hanatanteraka ny tena lamina vaovao jesosy nametraka ny tena lamina vaovao maneran-tany maneho ny fiavian'i jesosy fandroa ny vato tsy ny an-dahatanana io ary io sisa no tsy tanteraka tamin'ilay faminaniana kanefa tahaka ny nahatanterahan'ireo faminaniana rehetra teo alohany ny tsy maintsy hatanteraka nyity faranyity be dehibe ny angano foroporon'ny sain'olombelona aneho ny toejavatra izay mety hitranga eto amin'ity tany ity dia betsaka minoany izany kanefa manasanao izahay mba hifantoka amin'izay voalaza ny tenin'andriamanitra izay mbola tsy nandainga ny faminaniana rehetra voalaza ao dia tanteraka avokoa dia manasanao ary izay mba hiaraka hianatra aminay ny amin'izany hoe fanavaozana indray ny planeta tany izany eo ambany fitarihan'ilay jesosy kapitenintsika manao mandra-piona vetivetiindray ary tompoko Adventist World Radio The Voice of Hope Radio Femini Fanantenana Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany www.awr.org na www.feofanantenana.org